Tonga ilay fotoana nandrasana. Salama daholo tsika rehetra. Hiresaka ny JJR tsika. Hiresaka mikasika an'i Jean Jacques Rabenirina. Izay izany no vidéo-ntsika androany a. Izay efa ni-publier-ko ao ny vidéo rehetra nalain'ilay garde du corps ireny tamin'ny nanatitra anazy rehefa avy any an-trano ny site-ny. Ni-publier-ko ao daholo izy a, alohan'ny ao amin'ny page-ko ao ilay izy dia tiako izany nalefa ilay vidéo a. Ry salama, salama tompoko. Ny antony nandefasako an'iny vidéo iny a, dia handinihantsika rehetra hoe ohatry ny ahoana marina ny zavatra se passe. Efa somary ni-detailleko teo a, ny aviako. Itsika rehetra tsy olona adala, samy manan-tsaina daholo. Manana ny fomba fijerintsika koa. Za aloha dia teneniko anareo a, na inona zavatra resahanareo za tsy matoky fitsarana zany. Negatif. Za tsy matoky fitsarana. Zay mahatonga anah maneho ny hevitrako. Ohatran'ny fanehoako ny hevitrako tamin'ny Ambohimalaza. Tantara kely fotsiny a mikasika ny fifandraisana zay sy ry zokibe JJR a. Samy mpanao politika, samby niasa tao amin'ny assemblée koa tamin'iza conseil technique ny président ny assemblée nationale tao. Fandray tsara, olona tsotra. Ary raha misy ny nahazo tombon'izany tamin'ny olona izany na hoe namany ianao, mpiara-miasa aminy ianao, tsy za mihitsiny. Tsy izaho mihitsiny. Mbola ry zareo, mbola ry Siteny nahazo tombony amin'izany. Hitantsika ireny fiarahan-zareo roa nandeha nitety nanao miava tour ireny. Tsy izaho mihitsiny. Ka hoe tokony ho za izany no sahirana hitabataba hitady ny marina eto. Tsy tokony place-ko fa mipetraka za amin'izay amin'ny maha fiaraha-miasa, mifandray mpianadahy, zandry vavy manko ny andraisany anah. Tsinontsinonako tsy havako iny olona iny ary tsy nahazo tombontsoa tamin'iny olona iny aho. Dikan'izay misy olona tena mieux placé zany tokony hipetraka amin'izao place-ko hitady ny marina. Izay nanaovako an'le titre hoe mangataka fiaraha-miasa amin'ny mpanina Siteny andao hitady ny marina, mba ampio aho hitady ny marina tsika satria ianao no tena akaiky azy kokoa niara-niasa taminy. Tena mifandray mpirahalahy mianala nareo. Fa mino aho fa raha anao mibozy a, hita ny marina io. Ny antony, satria garde du corps-nao no nalefanao nanatitra anazy tambony moto. Fa tsy ny garde du corps-ny mihitsiny. Rehefa tonga ny fahafatesany moa izany an, mbola hiverina hitantara an'iny amin'izay aho rehefa avy eo an, nantsoina tamin'ny tribonaly an, tsy hita le popoka le garde du corps-nao. Nantsoina tamin'ny faharoa, tsy hita popoka le garde du corps-nao, monsieur le Pan Siteny. Ny reconstitution an, tamin'ny nanaovana ele tery Andoranfotsy an, tsy nipoitra le garde du corps-nao. Monsieur Pan, hajaina, Siteny. Fa dia iza loatra zany no tena hoe tsy atahoran'ireny garde du corps-ny ireny? Sa hoe manana lamosina goavana ve dia tsy miraharaha izay fitsarana? Ain'olona no entin'ireny. Bon, zay zany an, hanomboka amizay ara zany tsika zao. Hitanareo le video voalohany nalefako ao fa somary ni-detailleko le izy. Ambony moto zareo a, moto anakiroa. Zao manko ny fizotry ny tantara kely tantarako fohifohy. Nisy ny fivoriana karazana hoe secret, réunion secrète, zay zany le izy. De nantsoina tany an-tranon'ny JJR. Oui. Ie, Siteny ve no antenanao hanao an'izany? Hanomboka ny tantara dia manaraha tsika. Nantsoina tany an-tranon'ny JJR. Efa samby mahafantapatra zay tsika zany. Dia i Siteny hono ihany niantso azy hoe misy fivoriana karazana secret ty an, tongava anao satria efa hiala Rajoelina sy ny karazany. Dia niteny JJR hoe ah, amin'izao ve? De hoe aa am'zao ka tena mitongava anao fa tena urgent ty fivoriana ty. Naterin'ny tomobile sy ny garde du corps zany JJR. De bon, fanazavany zareo moa zany a, noho ny torabato nahazo ny tomobile moa zany a, de nijanona JJR fa nalefa nody ny garde du corps. JJR, Jean-Jacques Rabenirina, janona tamin'le fivoriana izy. Tantarako mazava fohifohy ho takatry ny rehetra ty. Tena teny gasy ranoray takatry ny rehetra. Nijanona tamin'le fivoriana tao secret tao JJR. De nalefa nody ny garde corps sy ny tobile. De rehefa tapitra ny fivoriana, nandeha tany an-trano Siteny zareo. Iza zany no zafady, nandeha tany an-trano Siteny zareo. Tsy haiko na éviter ny Siteny angamba na fiara olona mpirahalahy mianala moa reo olona reo. Lasa andeha nakany an-trano Siteny satria efa vita ny tolona. Bon. Faly ohatran'ny naresy reny, joueur naresy reny. Tsy haiko ny sakafo tany, sotro tany, resaka mpirahalahy moa io. Ody amizay izy avy eo. De hoe aa lavitra loatra le garde corps-nao any an-tranonao any sy ny tomobilenao a. De ny proposé afak'andro hoe aleo tomobileko. De tsy haiko teo indray niova indray hoe aleo moto. Araky ny tenin'ireo garde du corps reo zany, garde corps Siteny, Siteny ny proposé an'le moto, hoy ny garde du corps ny Siteny. Izay ny ilana an'ireo garde du corps reo, mila mivoaka ahafantarana ny marina. Est-ce que Siteny ve ny tena zay sa laingan'ireo? Zay ny tadiavana an'ireo garde du corps reo, tokony mivoaka fa tsy miafina milentika any. De nandeha. Fahafantarako an'i Jean-Jacques a, mahatahotra moto iny olona iny, paix son âme, mahavozo moto amin'ny andro alina. Tôbila moa zany atahorana amin'ny resaka torabato, de tsy haiko eo moto ve. De sûr ve nareo fa tena hoe mba ialana amin'le torabato de moto tokoa ny arahan'i Jean-Jacques Rabenirina? Anareo olo mpiambina mpitondra fanjakana ambony nareo garde corps manana spécialité an'izany. Ohatry ny ahoana nataonareo miandro mpiambina? Alefanareo moto amin'iny grevy iny ve zany, amin'iny korotana iny ve zany ny olona ambony ambenanareo? Sûr ve nareo fa zay tokoa amin'ny mampiasa garde du corps anareo? Zay ny ilana an'ireny garde du corps ireny. De nandeha, hitantsika amin'ny vidéo tsara, maka sary le ray avy atao faritry moto anankiroa, de Jean-Jacques Rabenirina miaraka amin'le anankiray ery aloha ery. Maka sary tsara le bandy iny. Comme quoi hoe mi-prouver ny vahoaka malagasy fa zao ny problème. Jerenareo, korotana, vaky bala fripy. Io zao zay andeha hanatitra ny deba ozy izy. So de lazainareo hoe raha misy mahafaty an'ity zany de zay zany no accusenareo, fa hitanareo korotana io a, reo a mamaky bala fripy a, misy mangalatra aby a, korotana. Za tsisy olona sagnagna eto. Ianao ve manatitra olona ambony ve afenimpenina sao de voan'ny torabato ve, de mbola sahanao maka vidéo an'le olona? Hisy olona mpiambina Macron ve zany de ho alany vidéo izy mandeha ambony moto ery? Zany ve ny asan'ny garde du corps? Alainao sary zany le olona ambony hoentinareo double moto. De ino zany ny preuve-nao hoe tena nanao ny asanareo nareo? Fa sao de zahay zany ny ataonao hamono an'ity olona ty a, io a, io a, io misy mibatabata fripy a, banaka be ny aty a, korotana be ny aty a, io zao zay hanatitra ny deba. Tsisy olona adalanareo eo. Fa iza loatra ny andamosinareo mahatonga anareo tsy mivoaka io? Des fois nantsoin'ny fitsarana fa teny récaution tsy nivoaka nareo. Iza tsisy olona adalanareo eto hoe amenareo preuve hoe io a, io a, io a, hanatitra ny deba zay io a. Ohatran'io zany nga nataonareo manao garde corps, tena ala filmenareo daholo zay position rehetra. Filmenareo zany zay position ny debanareo. Filmenareo. Vita iny. Faharoa amizay tonga teo amle leo amle accident amizay. Jerenareo tsara amle vidéo a. Tonga le camion a, de nanatona teny le olona. De miala kely a, ohatra nisy moto zay niala kely. Avy eo niroso le moto rehefa nanatona le camion, niroso le camion a, nanaraka an'le camion daholo le olona. Raha fatina olona ambony vao hitsaka zany, tokony misy rà aloha voalohany eo. Ary tokony vory teo le olona, tsisy tsy mahafantatra an'izany Jean Jacques Rabenirina zany. Fa ny olona niala teny nanaraka an'le camion daholo. Satria mi-insiste le camion hivoaka an'le barrage. Nanaraka ny camion daholo ny olona, jereo le vidéo a. Jereo tsara le vidéo. Tsy nisy hoe nivory hoe io zany Jean Jacques Rabenirina zany, ary raha le fijanonan'ny le camion iny a, sy ny firosoany, lazainy zareo manko hoe napetraka tery amin'ny sisiny arabe Jean Jacques Rabenirina. Rehefa niala teo i le camion iny a, nihiditra aty ampovoan'ny arabe dia niroso dia nandray ny côté ary. Aiza tamin'izy niroso fanindroany iny zany ny olona voahitsaka. Jereo tsara le vidéo. Jereo tsara le vidéo. Dia avy eo rehefa toa nijanona amin'izay le camion, nitsoaka le chauffeur. Hita tsara amin'ny vidéo, nitsoaka le chauffeur. Vidéo fahatelo. Le garde du corps amin'izay avy eo naka sary. Jereo ny feony a, feony, henoy tsara ny feon'le garde du corps. Ity a, le camion a nanitsaka an'i Jean Jacques Rabenirina a, ity ny camion nanitsaka azy a, nanao accident anazy a. Lehibe hoentinao maty nitsahan'ny camion zany ny feonao. Dia anao maka iny zany, aiza Jean Jacques Rabenirina amin'iny fotoana iny? Nadaboka anareo amin'ny tany eo. Nadaboka anareo amin'ny tany ao zany izy satria nareo tsy niantso ambulance, tsy niantso gendarme, azay akaiky eo manao constat. Ny vidéo jereo ao fa ni-publier-ko ao zay amin'ny page-ko ao. Ao ny vidéo ao, jereo ao. Tsy niantso gendarme nareo, tsy niantso ambulance nareo, tsy niantso ny havany nareo. Garde du corps no teneninareo hoe any lehibenareo aty miaraka aminay aty accident a, tongava nareo. Garde du corps mpitandro filaminana dia tsy mahay hoe antsoina malaky le gendarme akaiky eo malaky hanao constat. Jean Jacques Rabenirina zany raha ny vidéo-nao iny a dia midaboka amin'ny tany ny tsirara. Tsirara eo zany izy a. Ny ol garde du corps anao. Ity a, io a, io le camion nitsaka an'i Jean Jacques Rabenirina. Na ny feonao fotsiny ara. Doza hoe louche. Louche. Tsisy olo sagnagna eto. Ain'olona no latsaka fa tsy sagnatrian'ny vava na ain'alika ara mbola asian'olo valeur-ny. Azafady, paix son âme. Dia avy eo lasa amin'izay ny ga nandeha noentina tany amin'ny hopitaly izany. Entina any amin'ny hopitaly le olona. Dia ny garde du corps iray nandeha niaraka tamin'ny garde du corps eto niaraka amin'i Jean Jacques Rabenirina nandeha hopitaly. Fa ny iray nandeha nakany amin'ny Siteny. Nandeha namonjy an'i Siteny ny anankiray fa ny iray niaraka tany amin'ny hopitaly. Inona izany no mamaika ny anankiray handeha ho any amin'ny Siteny? Tsy ity olona ity ve efa ho faty ity ve no manahirana? Tokony hoe tany amin'ny hopitaly daholo ny garde du corps dia nampiantso an'i Siteny dia nampiantso ny havany. I Siteny no tokony mandeha mihazakaza mankany amin'ny hopitaly fa tsy ianao indray mankany amin'i Siteny aloha. De sur koa ve nareo tao? Tao afakandro, tao Siteny, le olona nisakafo ao amin'ny tranonareo rehefa niala tao de maty. Tena sur ve nareo fa tena hoe solution ny moto amin'iny korotana iny? Tena en sécurité kokoa izy amin'ny moto. Tena sur ve nareo? Zay. Ty zany ny fiaraha-miasa angatahako amin'ny Siteny amin'izay. Rahalahinao izy a! Miaraka, nareo niaraka tena hoe sagnatria ny vava itenenako ratsy hoe salaka sy ravimbody zany. Mbola reo garde du corps tsy mety mipoitra reo ve mbola miambina anao, mbola garde du corps nao, mbola manohy ny asany aminao ao? Monsieur le PM Siteny. Zay nantsoin'ny fitsarana, intelo nampanantsoina. Mbola manohy ny asany aminao ve reo garde du corps reo amizao? Sa tena hoe nitsoaka tsy hita popoka? Reo nefa ny témoin niatrika ny nifatesany Jean Jacques Rabenirina ny garde du corps nao. Est ce que mbola miandry anao ve, mbola miambina anao ve, mbola manohy ny asany amin'ny maha garde du corps ny anao azy ve reo olona anakiroa reo? Dia mijery raha ohatra ka mbola manohy ny asany aminao ao reo olona roa reo. Dia mba tsy manontany tena ve ianao hoe fatin'ny rahalahinao nefa reto gadiko reto ohatry ny ato foana? Ohatra manohy ny asako ny asany ato amiko foana. Normalement tokony au courant zany ianao hoe misy fiantsoana an'ireto amin'ny fitsarana. Za tsy tiako hoe ohatran'ny hoe fanasoran'ny humanité ny i Raholdina de hoe ale hozy i Fanirisoa hoe efa lasa any de hozy ianao hoe mbola tsy nahazo ny ray an'izany aho. Fa normalement tokony ianao no au courant voalohany raha misy fanantsoana an'ireo any amin'ny tribonaly. Ny mpiambina anao monsieur le PAN misy raharaha fanantsoana ampanantsoana azy aty amin'ny tribonaly nareo sy Fanirisoa ohatran'izao. Ianao no au courant voalohany. Hoe mitadiava garde du corps hafa anao fa misy raharaha itadiavana an'ireto. Question de témoin, tsy hoe andeha ho gadrana. Inona no tsy mampilamina ny conscience? Rama. Tokony anao mihitsy no tena voalohany teo hoe mandehana nareo ataovy témoin rahalahiko maty ny ainy latsaka. Anareo mandehana ataovy ny témoin. Ny mpiso ny chauffeur ny camion tena niava ny tantara amiko daholo. Madame Lewis mba teneno ivoahan'ireo garde corps fa tsisy faty zany teo. Fa nararaotina tamin'iny ozy ny aty amin'ny ilany. Ary miezaka le ireo fianakavian'ny tompo na le chauffeur camion mandeha mitady ny fianakavian'i Jean Jacques Rabenirina hifampitantara. Hoe zao ny zava-nisy teo tsisy faty teo fa avoay reny garde du corps reny. Jereo ny vidéo. De nefa le garde du corps tsy mety mivoaka. Matoky tena. Tsisy rarahiny an'izany rehefa maty iny de maty zany. Efa vita iny affaire iny fa efa io ny chauffeur nanitsaka azy a, point barre. Mpitandro filaminana anao miandry ny ain'olona ambony, ianao tsy voakasika mihitsy nefa ianao mpitandro, anao ny garde du corps, tsy naratra anao tsy nainao fa maty fotsiny le ny olona nembenanao a, de bon iry a ny camion nitsaka azy a de point barre, tsisy tohiny, sans suite. De milamina ny sainao. Za a, Monsieur Pan, za mbola, za tsy te hiditra amin'izany hoe aa ianao ny ambadika iny. Fa kosa ny fanontaniako hoe milamina ve ny conscience-nao? Mbola manohy asany ao asany ao aminao ve reny garde du corps reny en tant que hain'ny rahalahinao ny latsaka nefa reny tsy mety mandeha manatrika fitsarana? Juste témoin. Za manokana zany an de efa manomboka miahy ahy hoe fa inona loatra ny atokisan'ireto garde du corps reto maninona tsy mandeha mandeha am fitsarana ary? Za zany tena nanantena hoe ianao mihitsy nitondra ny garde du corps hoe bon io olona io nisakafo taty amiko vao niala tato io olona io an maty rehefa tany aloha tany ndao garde du corps ndao tsika andeha am fitsarana. Fanirisoa, tadiavo ny marina amin'ity. Vao nanomboka ny fampanantsoana garde corps dia ianao mihitsy no nanesesy ny garde corps nao reo, afaka manolo ianao, ianao président ny assemblée nationale, nareo manana an'ireto russiana reto mpiambina anareo, fa tsy olona oatra garde corps ohatran'izany ny olona hiambina anao, dia hilamina ny sainao nefa olona naterin'ny zareo maty tany an-dalana tany, tsy tonga tany an-trano fa maty tany an-dalana.